Anisan'ny nosy lehibe sy manankarena ara-javaboary na an-tanety na an-dranomasina i Madagasikara, aty amin'ny faritra atsimo andrefan'i Afrika sy ny ranomasimbe Indiana. Nosy be mpitsidika ary manintona ireo mpizahatany sy mpanao fikarohana satria miavaka noho ny fananany ireo zavamananaina sy zavamaniry izay sarobidy sy tsy ananan'ireo firenen-kafa. Ny folo isan-jaton'ny haren-javaboary misy manerana izao tontolo izao dia eto Madagasikara no ahitana azy. Amin'ireo karazan-kazo maherin'ny 4000 isa eto Madagasikara, ny 96 isan-jato amin'ireo dia eto ihany misy azy. Anisan'izany ireo reniala na baobaba karazany enina tsy hita afa-tsy eto ary anisan'ireo hazo tranainy eto Madagasikara. Ity izao antsoina hoe baobab escalade na tohatra. Maherin'ny 750 taona. Mihoatra ny 2100 ireo zavamaniry mamelana eto Madagasikara. Anisan'izany ny karazana orchidée arivo hita eto. Miavaka i Madagasikara amin'ireo karazana gidro 108 karazany. Ny roa ampahatelon'ny karazana tanalahy manerana izao tontolo izao dia hita eto Madagasikara. Amin'ireo karazam-borona maherin'ny 298 karazany eto ary maherin'ny 100 amin'ireo eto Madagasikara ihany no misy azy. Santionany ireo, na an'habakabaka, na an-tanety, na anaty rano, manana ny harena mampiavaka azy i Madagasikara. Zava-dehibe ny fiarovana sy ny fahaizana mitrandraka ireo haren-javaboary ireo. Iankinan'ny velon-tenan'ny olombelona, antoka ihany koa ny fandrosoana lovainjafy ahitan'ny fianakaviana tsirairay sy ny taranaka mifandimby zo. Anisan'ny antony nankatoavan'i Madagasikara ireo fifanarahana iraisam-pirenena telo tany Rio nandritra ny fihaonana an-tampony ho an'ny tany tamin'ny taona 1992 izany. Ny convention de Rio moa izany dia ireo convention telo lehibe nosoniavina tany Rio nandritra an'ireo fivoriana nataon'ny Firenena Mikambana izany. Ireo convention ireo moa izany dia samy miresaka avokoa izany ny olana ara-tontolo iainana lehibe izay miantraika indrindra amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona dia ny fiovaovan'ny toetr'andro izany, ny karazan-javamananaina ary koa izany ny resaka désertification. Ny fifanarahana mikasika ny haren-javaboary na ny Convention sur la diversité biologique, CDB, no mametraka fa mifaningotra tanteraka ny fikajiana ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana. Kendrena amin'izany ny fiarovana ny haren-javaboary, ny fahaizana mampiasa sy misitraka ny voary mitsinjo ny taranaka, ny fifampizarana tsy mitanila sy araka ny rariny ny tombontsoa azo avy amin'ny fitrandrahana ny singa voajanahary na ny ressources génétiques. Io fifanarahana io no mametra fa mila manana paikady hiarovana sy hikajiana izay haren-javaboary izay ny firenena tsirairay. Mila avoitra ny lanjan'ny traikefa sy ny fahalalana ety ifotony misy ety amin'ny fiarahamonina mikasika ny paika fikajiana ny tontolo iainana. Mila kajiana sy hitarina ny velaran'ny faritra arovana isaky ny firenena sy manerana izao tontolo izao, na an-tanety io na an-dranomamy na fari-dranomasina. Kendren'ity fifanarahana ity ihany koa ny hisian'ny rafitra iaraha-miasa amin'ny manam-pahaizana mikasika ny haren-javaboary isaky ny firenena sy ny fitadiavam-bola hanatanterahina ny paikady. Nanao sonia sy mankatò ny fifanarahana lasitry ny Firenena Mikambana mikasika ny fiovan'ny toetr'andro, Convention cadre des Nations Unies pour le changement climatique, ihany koa i Madagasikara. Io fifanarahana lasitra io no nametraka fa tokony hitandrina bebe kokoa ny firenena rehetra, principe de précaution. Andraikitra iraisana ny fiarovana ny tontolo iainana Ary manana ny andraikitra mifanandrify ny firenena rehetra sy ny tompon'andraikitra rehetra, responsabilité commune mais différenciée. Misy ny fenitry ny zo ho an'ny fandrosoana. Isan-taona dia misy fanavaozana ny fifanarahana mikasika ny andraikitra manoloana ny fiovan'ny toetr'andro na ny Conférence des parties. Ny fifanarahana natao tany Paris, Accord de Paris, tamin'ny 2015 no anisan'ny nampanenoana mafy ny lakolosy mikasika ny asa maika ilaina hiatrehana ny fiovan'ny toetr'andro. Nanamafy fa mila mandray fepetra dieny izao isika. Ny fifanarahan'ny Firenena Mikambana mikasika ny ady amin'ny tany haisingazana na ny Convention des Nations Unies sur la lutte contre la désertification no fifanarahana fahatelo amin'ny fifanarahan'i Rio. Io no mametraka ny asa tokony ho atao hisorohana ny fahasimban'ny nofon-tany sy ny fiparitahan'ny faritra ngazana tsy mamokatra vokatry ny fiovan'ny toetry ny andro sy ny fanimbana ataontsika olombelona. Mametraka ny fanajariana tokony ho atao amin'ireo tany mihasimba ary ny famerenana amin'ny laoniny itsy zavamaniry amin'ireo tany ngazana. Anisan'ny ifantohan'ity fifanarahana iraisam-pirenena ity ny mikasika ny fifanampiana iraisam-pirenena mba tena hifanaraka amin'ny zava-misy isaky ny firenena sy ny sehatra iasana ary mandray anjara amin'ny fitadiavam-bahaolana ny mponina. Takian'ity fifanarahana ity ny fisorohana sy ny ady amin'ny tany ngazana, ny fametrahana paikady maharitra hiadiana amin'ny fihangazan'ny tany, izay mifaningotra amin'ny politikam-pampandrosoana lovainjafy eo amin'ny firenena, ny fijerena ifotony ny antony mampihitatra ny tany hasingazana, ny fanentanana ny mponina handray anjara amin'ny ady amin'ny tany hasingazana, ary ny fametrahana lalana manamora izany asa rehetra izany. Ny zava-misy eto Madagasikara sy maneran-tany ankehitrio dia mbola manamarina ny maha zava-dehibe ny fandraisana andraikitry ny isan'ambaratonga amin'ny fampiharana antsakany sy andavany ny fifanarahana iraisam-pirenena telo tany Rio, Brezila. Tsika olombelona ihany no manimba an'ilay tontolo iainantsika. Ohatra hoe ny ala zao an, izay fitaovana anankiray ho entina mandio ny rivotra iainantsika. Ka raha ohatra ka mitohy ny fanimbana aty an-tanety, ny ala ohatra, dia mitohy koa izany ny fanimbana ny récif corallien any anaty ranomasina amin'ny alalan'ny fahatotofan'ilay récif corallien amin'ilay sédiment avy aty amin'ny tanety. Eo koa ny voka-dratsin'ny fahasimban'ny tontolo anaty ranomasina dia mihena ny herin'ny ranomasina ahafahany mandio ilay rivotra iainana. Mihena ny phytoplancton ahafahana mi-sequestrer an'ilay carbone. Tamin'andro taloha zao, ty nanay ny fambolea be ty, nisy kabaro, nisy tsaramaso, ze voly tokony ha mety atao egny nataonay egny, nefa hatramizao i fa lasan'le rano le tany ka nanjary fasika avao. Raha ohatra ka mbola mitohy io fiovan'ny toetr'andro io izany dia rehefa tonga ny avy ny orana dia tena ho be dia be ny orana dia rehefa amin'ny fotoana mahamay dia tena mahamay dia tena mahamay dia mahamay tokoa ary amin'ny fotoanan'ny mangatsiaka dia tena mangatsiaka dia tena mangatsiaka. Mosary le tsy misy ranon'orana mbola araraky le manta mbola araraky le manta. Midoboky fasy io baka atimo ahandrefa ao, torapasika io. Midoboky kea rano zao lafa atao hoe tehaky, ampy iaby tanananay ty mbaroa. Mihena ny velaran-tany ahitana ny atiala miantoka ny fonenan'ny zavamananaina maro karazana, vokatry ny doro tanety, doro ala, fikapana hazo tsy voahevitra. Ny tsy fisian'ny ala mitarika ny fihenan'ny rotsak'orana sy fitaran'ny tany hay. Ny fiparitahan'ny setroka maloto sy ny fiparitahan'ny fako manavesatra ny rivotra iainana sy manamora ny fiparitahan'ny tsimokaretina. Ny fanadihadiana farany nataon'ireo manampahaizana iraisam-pirenena manambara fa raha tsy mandray fepetra henjana sy maika mikasika ny tontolo iainana isika dia tsy ho voatana ny fiakaran'ny hafanan'ny tany. Voka-dratsy maro no aterak'izany amin'ny asa fambolena sy ny fiompiana, ny fahasalamana, ny toekarena ary ny hoavin'ny olona sy ny tany. Ilaintsika ny miaro sy manome lanja ny haren-javaboary. Ilaintsika ny miady amin'ny fihanaky ny tany hay. Ilaintsika ny fahaizana miatrika sy manalefaka ny vokatry ny fiovan'ny toetr'andro. Ety ifotony, ampirisihina ny fandraisana andraikitry ny fikambanan'ny fokonolona, ny fisian'ny polisin'ala mba hiaro kokoa ny ala amina fepetra hentitra. Dia nametraka izany ny fokonolona hoe ato ny tena harovantsika hatao an'izay ala faly izay tsy azo anova n'inon'inona agnato. Fa raha ny maha aire protégée catégorie cinq ny toy izay dia misy zonage natao, misy azo ameloma fo, misy azo anova charbon. Fa ny zavatra atao etoy izany amin'ny faritra ala arovana etoy dia tsy maintsy atao manara-dalàna. Ohatsy hanao charbon dia mangala taratasy, hamatsiky hazo tragno, Mangalaky taratasy am polisinala reo na golety de am toera zay nifarita hagnanaovany izay zany ro angalany gn'olo anizay fa tsy hoe lafa ta hangalaky i le mangalaka avao. Zava-dehibe fambolen-kazo sy ny fametrahana dina ifampifehezan'ny fokonolona amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny famerenana amin'ny laoniny ireo ala voajanahary simba. Reto ny faritsy Hazo novolena nataon'ny fikambanan'ny Lovanafy eto amin'ny kaominina Andranoinaly. Izy ireto izany hazo natao isam-batan'olona. Ny olona tsirairay izany samy mamboly amin'ny taniny. Raha misy ny mpanimba dia iarahanay ampiharina ny dina ifampifehezana. Ny famokarana zana-kazo ihany koa dia asa afaka ilofosan'ny fokonolona. Ny ataonay izao dia mikarakara an'ilay pépinière, manala an'ilay ahitra anatin'ilay zana-kazo dia manala an'ilay fakofakon'ilay ravina kininina milatsaka. Ambolena any amin'ilay toerana efa simba taloha ireny ilay izy hamerenana an'ilay atiala hiverina amin'ny laoniny indray. Izay no tena tanjona amin'ilay izy. Ilaina izay fandraisana andraikitra bebe kokoa avy amin'ny fokonolona izay, indrindra amin'ny fikajiana ny ala. Izay no tokony hisian'ireny komity ifoton'ny ala ireny. Ny nataonay teo dia ny fambolena zana-kazo. Dia ny antony maharesy lahatra anay izany, mahatonga anay mamboly zana-kazo dia noho ny fampotehina izay misy teo aloha dia tsy maintsy mamboly izany izay mba hiarovana ny tontolo iainana mba tsy ho lany tamingana. Tsy mijanona hatreo amin'ny fambolen-kazo ny asan'ny rafitry ny fokonolona eny ifotony. Manana andraikitra ihany koa izy ireo amin'ny fiarovana ny ala sy ny zavaboary rehetra ao aminy. Izao izay CLP ato amin'ny MNP dia manao fisafoana ato anaty ala. Indray mandeha isam-bolana izahay no manao fisafoana aty anaty ala ka izay rehetra hitanay aty anaty ala dia anaovanay rapport avokoa. Miara-miasa amin'ny fokonolona amin'ny fanatontosana ireny fitsirihana fanaraha-maso ny ala ireny ny mpitandro filaminana. Ireny ilay atao hoe patrouille mixte. Tonga eto izahay mambra ny Cosap hanao fanentanana ho anareo vahoaka. Betsaka ny efa resy lahatra amin'ny fiarovana ny ala sy ny tontolo iainana ary manao asa fanentanana mba hampaharitra ny ezaka rehetra efa natomboka mikasika ny fiarovana ny valan-javaboary sy ny harena ao aminy mba ho lovain'ny taranaka mifandimby. Mila apetraka hatrany ny sehatra ahafahan'ny fokonolona sy ny tompon'andraikitra mifanakalo hevitra amin'ny fanatsarana, fiarovana sy fitantanana maharitra ny valan-javaboary misy eto Madagasikara mba hampahafantarana ny lalàna mifehy ny ala sy fanentanana amin'ny fikojakojana ny atiala. Hanao fanentanana aminareo aho mikasika ny fiarovana sy ny fitandrovana ireo atiala manamorona anareo ireo. Iarahantsika mahalala tsara fa misy ny lalàna mifehy ny atiala indrindra indrindra ny ala arovana izay tantanin'ny MNP izay misy eto Mahatsara. Mba hitandrovana ny fikitikitihana io atiala io ary tsy dia faly fotsiny hoe hampihatra sazy Fa tsy maintsy miainga isika amin'ny alalan'ny fanentanana. Misy fepetra arahina. Dia izay fotsiny no iangaviana hoe rehefa mba manentana izany izahay hoe tsy azo atao ohatra hoe ny manapaka hazo, maka hazo any anatin'ireny faritra arovana, ireny ala arovana ireny dia tsy tokony atao izay. Raha miteny izay hoe mitady ala nareo, ala tsotra, azo faritana anaovana ny asa fivelomana na ohatra hoe fanamboarana charbon na ohatra hoe fanaovana hazo dia amin'ireny izany no anaovana azy mba tsy ho diso ny fandraisan'ilay olona anazy hoe ah sakanana no manao an'izao sy izao sy izao anefa ilay izy tsy amin'ny toerana voatokana hanaovana an'izay. Tsy mijanona amin'ny fitantanana ny ala sy ny voary an-tanety ny fandraisana andraikitra takiana amin'ny fokonolona amin'ny fikajiana ny haren-javaboary. Ilaina ihany koa ny fitsinjovana dieny izao ny haren-dranomasina sy ny sisin-dranomasina. Madagasikara rahateo no firenena fahatelo ahitana haran-dranomasina lehibe indrindra sy tsara indrindra manerana izao tontolo izao. Mirefy 18 kilometatra ny halavany ary iray kilometatra ny sakany. Tsanga le olo hamaroan'olo vahoake eo anatin'ny fokontany 13 zay niaraka niasa ny Kombasay de hiaro ny vatohara. Zahay amizay zany mba fa mihenahena ny olo mpaminta satria sasa amireo misy olo 400 piroguier manday olo reo. Mihena zany le famonoa ny vokatra an-dranomasina. Manana ny asany manokana ny vatohara sy ny ala honko, izay toerana fanatodizana sy iterahana ary iveloman'ny karazana trondro, drakaka sy tsijika. Misy karazany valo miavaka moa ny ala honko eto Madagasikara, izay tsy ananan'ny firenen-kafa. Ny famaritana faritra arovana dia fomba iray hikajiana ireny ala honko ireny, izay manampy ihany koa amin'ny fiarovana ny sisin-dranomasina. Réserve ao zany arova agnatin'ny agnatin'ny saha eo zany misy faritsy faritanay de hoe ohatsy hoe farita ty baketo jusque eroa otran'izao zany de io zany arova tsy kitihy io mandritra telo vola de tampitsy telo vola zay vohay iha mihaza ao iaby zany lafa atao fokonolona agnatin'ny fokontany limy miaro an'i Alahonko. Ary lafa zahay zany niaro azy, maro koa zany ny mpizaha tany nandeha toy. Fepetra manampy betsaka amin'ny fikajiana ny tontolo iainana, indrindra fa ny fisorohana ny fihitaran'ny tany ngazana sy fiatrehana ny fiovan'ny toetr'andro amin'ny asa famokarana, ny fifehezana ny antontam-baovao mikasika ny toetr'andro. Izany indrindra no maha zava-dehibe ny fiaraha-miasa amin'ny fametrahana ireny fitaovana famantarana toetr'andro ireny isaky ny faritra. Ny tombony azontsika amin'io fananana station climatique io zany dia mba ahafahana mahazo précision misimisy kokoa hoe zao marina ny zava-misy ho antsika aty amin'ny faritra. Ity zany no fitaovana mifandray avy ary amin'ny station dia avy ity zany no ahafahana mijery ny données rehetra hoe firy ny température dia amin'ity fitaovana ity zany no ahafahana mijery sy manamantatra an'izay toetry ny andro izay. Izay fifehezana ny antontam-baovao mikasika ny toetr'andro izay no ahafahana manome fiofanana araka ny zava-misy ireo tantsaha mba hiatrika ny fiovan'ny toetr'andro amin'ny asa famboleny, fiompiany ary ny jono, tahaka ny fampiharana ny voly vary ao anatin'ny fotoana fohy, ny fambolena anana sy legioma isan-karazany. Ny asan'ny toetr'andro koa zany ro mahatonga anay ro mosary. Fa laha ivy tena nisy fiovany aminay etoa vehivavy etoa zany le fanentanany association aminay any fambolena isan-karazany io. Fambolena manara-penitra zay sy ny namany aby ndra ze fambolena teknika reny ampianary anay. Mba tombotsoanay amin'ity aloha nampisy an'ity vary malaky masaka ty. Raha tsy nisy an'ity zahay mety raha tena niakatsa eny an'ala tamin'ity mbo tsy nisy. Eny an'ala zahay no mivelona manao charbon. Mandra-pahatongavan'ilay fotoana hambolena vary. Fa rehefa nisy an'ity izahay, tsy ny avy any an'ala satria mba manatratsy intelo izahay amin'ity, mamokatra intelo iray taona, fa tamin'ny taloha namokatsa indroa. Ilaina hatrany ny fanamafisana ny fahaiza-manao fokonolona mba hahitany vahaolana hafa mikasika ny fivelomam-po ankoatra ny fanimbana ny tontolo iainana. Taloha zahay nanimba ny mangrove ry. Ka lafa nisimba amizay mangrove iny ny farany amizay zahay lafa tafara tao zany nana eritseritsy hafa hoe aleo tsika manao dobo fa dobo ty ro mety ahitantsika velomam-po hafa koa. De nihaly any dobo ty zahay. Ny fampiasana angovo azo havaozina sy ny fikarohana mikasika ireo fatana mitsitsy dia mampihena ihany koa ny fanimbana ny ala sy ahafahana mikajy ireo zavaboary. Ity no fatana mandeha amin'ny masoandro. Dia izay zavatra rehetra andrahoina dia masaky ny dolidoly. Zao zao f'efa masaky nahandro legimy, legimy vingt minutes dia efa masaky. Ny tso- ny tombotsoa azo amin'ny fata-masoandro miaro ny tontolo iaignana. Dia misy tahiry, dia tsy mandoto. Iaraha-mahalala fa avy amin'io fatana io ny ampiasana charbon, dia ny charbon avy aiza? Avy amin'ny fandripahana ny ala. Dia mahatratra tamin'ny 66 isan-jato mihitsy ny économie na ny fampihenana ny charbon na kitay izay ampiasaina amin'izany fatana. nohatsaraina izany. Na ny fako aza anie ka azo avadika ho angovo na akora azo ampiasaina indray, avadika ho lasa arina fandrehitra, brique autobloquant, zezika. Tafiditra ao anatin'ny fiarovana ny tontolo iainana ny asa atao eto satria ireo fako izay taterina avy any Tuléar, eo amin'ny 50 taonina isan'andro eo, dia entina eto avahana ary ireo izay afaka ahodina dia ahodina ho lasatra ho lasa zavatra vaovao indray. Azo atao ihany koa ny famerenana ho maitso ireo faritra haisingazana amin'ny fanajariana ara-pambolena azy ireny tahaka ny atao amin'ny faritra Androy amin'ny famonoana ny raraka na ny fitazonana ireo fasika tsy hanototra tanimboly. Ilaina fiaraha-mientan'ny fokonolona izany fa tsy voatery andrasana tantsoroka avy any ivelany hatrany. Fanamby iarahantsika rehetra amin'izao fotoana izao ny hahamaitso indray an'i Madagasikara mba ho voaaro ireo haren-javaboary hitondra soa ho an'ny fiarahamonina. Ny fambolen-kazo, ny ady amin'ny varotra an-tsokosoko ny haren-javaboary, ny fanajanonana tanteraka ny doro tanety, ny fanajariana ny tanàna mifototra amin'ny fikajiana ny tontolo iainana, ny fitrandrahana voalanjalanja ny haren-javaboary, asa azo tanterahin'ireo fokonolona sy ny mpitantana isan'ambaratongany ary ireo mpisehatra amin'ny asa fampandrosoana ireo rehetra ireo, ary efa voaporofo fa mitondra fiovana eo amin'ny andavanandron'ny mponina. Dia amin'izay fanasana velon-tena mponina izay ny zavatra efa vita aloha hatreto dia manampy ny commune izany amin'ny asa sosialy dia efa nampiditra rano izay ao an-trano tokantrano tsirairay, efa nanao siniben-drano ho an'ilay paompy eto eto an-tanàna ho an'ny sarambabem-bahoaka. Raha ny veloman'ny olona ny atiala taloha ny kapaina natao charbon natao natao hazo dia amin'izao ny VOI zany nanakana ny olona tsy tsy hanao an'izay intsony dia nomena asa ny olona mba hametraka entana ho amidy ato anatin'ny varotra ny ara-malagasy ny VOI. Le mivarotry mandeha soa ny varotsinay mandramy vola isan'andro. Taloha varotsinay ity tsy nisy fa lefa nahita vazaha io zahay de namaritsy namaritsy ireo hazo ireo comifora aty am renala. Tombontsoa azoko amin'ny fisian'ny ala izao dia ny fiarovana tontolo niainana aloha voalohany indrindra dia na misy ary ny misy ny vahiny mandalo eto aminay dia efa tombontsoa anay mpivarotra koa iny. Izy io tena mahavelona le asana guide de tsy vitan'ny hoe izy mahavelona anao miantoka ny fiainanao amin'ny filana fanatanterahanao ny fiainanao amin'ny ankapobeny fa tena hoe mampivelatra zany amin'ny resaka toe-tsaina satria be dia be ny karazan'olona mifandray amin'ny tegna zany isan'andro isan'andro na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana. Ny eto zany karazan'io atiala io mihitsy ny industrie e, fototry ny économique. Ary mendrika ny arovana mafy mihitsy ireo zavatra ireo satria tena mitondra tombontsoa be ho an'ilay olona eto, indrindra indrindra ho an'ilay mpanao hotely izany izay mandray mpizahatany tsy tapaka isan-taona. Ary araka ny hita ary mitombo hatrany hatrany ny isan'ireo hotely voaorina ary rehefa tena tonga ny fotoanan'ireo mpitsidika dia tsy mbola tsy maharaka ihany hatramin'izao. Dia ny tombotsoa azo avy aminazy moa dia voalohany aloha izy manome asa ho an'ny olona local rehetra rehetra sy mampidi-bola ary nahavitako an'izao restaurant izao sy ny chambre d'hote angamba avy amin'ilay Tombotsoa azo avy amin'ny atiala ilay vola azo amin'ny touriste zany. Zahay taloha le tena nijalijaly hafa ty nijaly fa le nijaly la hita ty hany hany maray ty hany hariva ty tena tsy hita fa zahay nanjao lafa nenay no mpianay fia toy misy tombotsoa ho anay fia toy mba hafahafa ty ny fiainanay mba normaly mba mihina la hariva mba mihina laha maray mba mihina laha midi. Afaky mahazo vata zahay amin'ny famokara fa votry zahay amle mosary am fandriampahalemana hinany zao. Dia mba eo amin'izao zahay vao mahazo ay amin'ny sakafo toa. Ny tombotsoa azonay hinanizao miompy akoho zahay, miompy osy fa satria fa hinanizao fa misy ny famokara ka mba misakafo zahay no mba misy ny fahitanay ny fiompianay etoy, misy ny drala militsy. Ny fandraisana andraikitry ny tanora eny amin'ny fiarahamonina amin'ny fikajiana ny tontolo iainana sy ny ady amin'ny fihitaran'ny tany ngazana ary ny fiatrehana ny fiovan'ny toetr'andro dia manana ny lanjany ary tokony hamporisihina hatrany ny ezaka ataon'izy ireo ho lasa fifaninanana masina. Resy lahatra zahay satria tsara ny madio satria ny fiainana ao anatin'ny fahadiovana dia mamiramirana, mahatonga fahasalamana da mba mba ho ent- satria aty koa toerana fitsangatsangananay dia tianay raha mba madio. Anisan'ny paikady azo trandrahina sy ilofosana bebe kokoa ny fampidirana anaty fandaharam-pianarana ho an'ny ankizy sy ny tanora ny fanabeazana ara-tontolo iainana. Izy ireo no olom-pirenena hanana andraikitra eo amin'ny fiarahamonina noho ny ezaka efa nilofosana. Ampahafantarinay azy hoe inona no tokony hataony mba hiarovana ny tontolo iainana, nahoana ny tontolo iainana no arovana ary inona no vokatra azo raha ohatra ka hoe miaro tontolo iainana ry zareo dieny izao. Mila arovana ny tontolo iainana tsy mba tsy ho simba. Nitiavako tontolo iainana satria misy biby, misy manome ranonorana ary manome sakafo. Arovana ny tontolo iainana satria miaro ny fiainantsika olombelona. Mifandray sy mifampiankina avokoa ny fiainan'ny zavaboary rehetra eto ambonin'ny tany. Ny rano, ny ala, ny biby, ny tany, ny rivotra, ny hazavana, sy ny sisa Mila mandray andraikitra isika rehetra, manohy ny fiarovana araka ny tokony ho izy ny tontolo iainana sy izay rehetra manodidina antsika ho lovain'ny taranaka mifandimby. Ho soa sy ho finaritra i Madagasikara.